Vaviantitra iray sahabo sivy amin'ny enimpolo taona no nisy nanafika tao amin'ny trano fonenany omaly lakamisy fahafolo ny volana aogositra taona 1947 tokony tamin'ny valora latsaka alina teny amin'ny fokontany mangarivotra faritra fahaenina. Avola mitentina 6 million de francs no lasa tamin'izany miaraka amin'ireo fitaovana maromaro fampiasa ao an-trano toy ny ordinateur, ny subwoofer ary ny volamena. Niarany herisetra ihany koa ity vaviantitra izay niarany fanafiana ity. Araka ny vaovao iray teny an-toerana dia nipiasany ihany vehivavy sahabo 59 taona eo eo miaraka amin'ny mpamily bajaj iray no tomponantoka tamin'ity fanafiana ity. Mitantara ny zavatra nahazo azy ilela sibatra. Io raha nahazo nakay nomaly matonaly misy Félix e mpanampy nakay Meline saiky ny vonin-drô zaho nalain-drô ondana nakay de natapain-drô sora nakay de rô mipendy za mihetsiky zay ny tafa miboaka keke za de nipody koa rô ny tsindrin-drô ra ondana io kanefa izy io tsy hito akaiky ny ondanakay raiky iny misy meso rô nangala meso tsy fantatro izy koa izy mila namonnakay amin'ny meso io koa fa raiko izy io izy miten Félix io mitena amimelina aha ataova pendena izy il faut izy maty eo lasa volanakay jiaby nalain-drô 6 million e ordinateur complet nalain-drô lecteur anakay nalain-drô chenifi complet nalain-drô rescooker nakay fa lasa io koa e nomaly za mandeha miboaka zaho satria za zatra za tsy mana volamena anakay karano tsarana lera za miboaka ataoko bagy nakay rany lera za mipody de aboaka cuisine de ataoko anatin'ny sak nakay nomaly tadiaviko bagy roa ivera telefôny nakay tamin'nyrona na onda amin'ny soranakay iny telefôninakay teo akaikinakay to nalain-drô te tsisy olo za foana hoe mietsiky karahan'io de hitan-drô tsy afaka rô de tsy haiky izy koa rô nareny raha tsy haiko rô lasa de rô lasa iny zany tsana zany mila mivavaravara jireoko varavaranakay lakilefa tsy eo. Mbola adiny tao amin'ny efitrano nanaovan'izy ireo fanafiana ny satroka sy ny kirarony ilay mpamily bajajy ary mbola tavela teo ambon'ny fandriana ihany koa ny antsy izay saika ho ampiasain'izy ireo tamin'ny fanafiana nataony. Mitantara ireo tompontrano amin'ny fomba fahitany ireo mpanafika ireo. Tokotokony tamin'ny 19h30 de nahitany le mpanampy an-trano sy chauffeur amin'ny bajaja zay mitondra entana tanaty cuveta de sarona lamba io de rehefa nanontaniana moa izy de hoe fa inona entinareo io de hoe lamba andeha hosasana izy ty ozy izy fa zay fa tsisy mpanasa ay afodinao zany vavady ozy zay eka ozy rehefa elaelan'iny jereko vavady io karaha mikapokapoka zay tsy mifodo a barô io mantsyny olona taminay tato laza zay miboaka e jerevanaiky barô misokatra nafodinay petrapetraka teo amin'ny lakory teo zay nyboaka tambadika tary chauffeur amin'ny bajaja iny nilomay fa nao andeha ho aiza zanambarany andeha hiantso dokotera za fa karaha miantso vonjeo a taty io nefa nao mandeha zaho anambarany hiantso dokotera za eny nefa izy nisaoty barô iny nisaoty iny de lasa izy miboaka tany zay na eno taty iny miantso vonjeo namonjy anazy zay. Tokony tamin'ny enora sasany maraina ny tonga teny an-toerana ny mpanao gazety nanao ny fanadiadiny raha ny vaovaovao ray mbola tsy tratra ireo olona roa izay voaroroy ho tomponantoka tamin'ny fanafihana ilay vaviantitra io. Ny mpitandro filaminana kosa efa miparitaka manerana ny mahajanga mitady ireo olona izay voalaza fanavanin-doza ireo.